Fa manana solitena iray ao anatin'ny CES vaovao moa fony avy ao amin'ny administrateur civil raha toa ka enina kosa izany ho an'ny mpitsara samy amin'ny alalan'ny fifidianana moa no nisafidianana solitenan'izy ireo raha toa ka rampitso no anatanterahana ny fifidianana izay solitenan'ny mpitsara dia natao androany kosa izany ho an'ny administrateur civil. Andriamatoa Mahazaka Clermont Gervais voafidy ho solotenan'ny administrateur civil ao anatin'ny fitsarana manokana amin'ny sahana fifidianana. Kandida efatra ny faninana tao anatin'ity fifidianana izay nitanterahan'ny administrateur civil manerana ny faritra 20 ity. Ho an'ny Antananarivo manokana dia teny amin'ny trano boriboro ministeran'ny atanina nanatanterahana ny fifidianana. Mahazaka Clermont Gervais izay administrateur civil miasa ao Toamasina. Izy ny solotenany voamera amin'ny sahana fifidianana CER teo Toamasina. Efa nisahana ny andraikitra amin'ny ministry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra teo aloha ihany koa ny tenany. Ny administrateur civil izay nametraka sahady fitsipika ho an'ny solotenany ao amin'ny CES ny tokony hanajana ny lalàna araka ny fampitanany vaovao izay nataon'Andriamatoa Thierry Rakotonarivo, sekretera jeneraly ministeran'ny atany, sady mpikambana ao anatin'ny sinady. Tsy tokony hisy ho izy ny fiandaniana ao anatin'ny CES. Nikasika ny ditra izay navoaka ny CES ho an'ny sinady dia anisan'ny toromarika apetraka izy ireo amin'ny solotenany ny tokony hanajana ny andinin'ny 20% amin'ny lalàm-pandrenana izay mametra fa tsy azo hitovirana ny didy avoakan'ny HCC. Kononon'ny CES ao anatin'ny HCC dia verin'ny administrateur civil fa tokony hovaina aloha ny lalàna misy. Raha pitso alarobia fa 7 volana aogositra no tanterahana ny fifidianana izay ho mpikambana enina eo anivon'ny CES avy amin'ny mpitsara. Raha ny fandaharam-potoana izay navoakany teo anivon'ny fitsarana tampony dia manomboka amin'ny 6 ary tsy hifarana raha tsy amin'ny 3 folakandro ny fifidianana. Tsara 6:30 nametraky ny antota taratasy filatsahakofidiana mpikambana eo anivon'ny CES hatramin'ny fotoana farany nandraisany teo anivon'ny fitsarana tampony antota taratasy ary amin'izy ireo ny fifidianana mpitsara arivo manerana ny nosy. Ny sokatra ao amin'ny tsara rehetra izay amperinasa manerana ny nosy ny filatsahakofidiana mpikambana eo anivon'ny CES. Ho an'ny sindikan'ny mpitsara dia efa nilaza izy ireo omaly fa tsy hanolotra olona hirotsaka ny fifidianana ary tao anatin'ny fanambarana dia nampiseho tsy hifaharisihana ny irosoana ny fifidianana ireo mpikambana vaovao anatin'ny CES izy ireo.